Misy moa zany zavatra mitranga eto amin'ny firenena. Ianao moa tena zany hoe misy fivoriana maika tsy maintsy alehanao moa zany ianivana ny secrétaire général ny gouvernement tsy maintsy atrehanao dia tsy maintsy andeha moa zany ianao hamonjy an'izay fivoriana izay amin'ny 1 fa dia mbola misaotra ihany mamerina fisaorana amin'ny fahatongavana. Ny miaraka amintsika eto koa moa zany dia ireo solotena ny firaisamonim-pirenena izay docteur Niaina zany avy amin'ny SAFJKM sy Faniry izay avy amin'ny plateforme IN dia ny CCOC moa zany no anisan'ny mpikarakara anti violenti dia miaraka amin'ny secrétaire général ny CCOC izay izy moa zany nanomboka kely famelabelarana kely dia avy eo moa zany miditra amin'ny fanontaniantsika dia eo koa zany ilay fanontaniana avy amin'ny olona mandeha mivantana avy amin'ny olona zany mandray fanontaniana tsy napetraka izay dia tonga dia meko ny madame Raderaony ny famelabelarana kely aingana. Marina moa zany fa fivoriana tapaka moa zany vao te hatrany monsieur le secrétaire général mahatonga an'ilay fivorintsika fionatsika somary lasater. Ny inona moa zany zavatra hitantsika anatin'ny volavolan-dalàna momba ny teti-bolam-panjakana nasiana bantsina raha ho amin'ny fahasalamana no resahana. Hita zany fa nitombo ny vola natokana ho an'ny 1 milliard d'ariary izy io zany hoe niakatra 7 isan-jato ary lasa 7 isan-jato ny vola ampiasain'ny ministère sy institution rehetra ary somary niakatra koa moa zany izy io rehefa oharina amin'ny PIB nominal lasa 1,3% zany hoe plus 0,3% izy io raha oharina lasa calcul azafady 0,2% raha oharina amin'ny PIB taloha tamin'ny LFI 2020 zany. Fa hita moa zany fa ny financement externe no tena hoe mampiakatra an'io vola natokana ho an'ny fahasalamam-bahoaka io. Lasa 7 isan-jato ny vola en ressources propres internes ho atokana ho an'ny fahasalamana à 55% izy io tao anatin'ny LFI 2020. Raha jerena indray ny financement externe dia 96% les financements externes dia subvention na don. Ary mbola mipetraka foana moa zany ilay emprunt concessionnel natao anivon'ny TDB, Trade Development Bank, izay organisme ny SADC ikarakarana ny centre hospitalier de référence. Taloha moa zany hoe développement des centres hospitaliers de référence izy io dia lasa niova normalisation zany dia intitulé ao anatin'ny PIP. Raha jerena indray moa zany classification économique ny fahasalamana. Mbola eo ny somary niakatra kely ny solde d'indemnité dia somary nidina zany ny fonctionnement ary ny investissement zany no tena hoe nitombo ao. Somary niakatra 1,9% zany ny salaire et indemnité entre ny LFI sy ny PLFR 2020 dia niakatra 13,2% moa zany zay raha oharina amin'ny ny LFR 2019. Hita moa zany fa nitombo koa zany l'effectif ho an'ny fahasalamam-bahoaka anatin'ity PLFR 2020 zany hoe azo augmentation na 821 personnes ny ministère ho an'ny 2020 raha roa arivo zany ny fangatahana nataony. Fa dia hita koa moa zany fa somary nitombo kely ny salaire par personne niakatra 1,1% rehefa tafiditra ao ny inflation. Dia hita indray fa niena ny fonctionnement raha 1,25% io fiainan'io entre LFI et PLFR 2020 et moins 11,62% izy io raha hoe 2020 oharina amin'ny 2019. Ny investissement moa zany dia niakatra 14,2% entre LFI et PLFR zany hoe niakatra près de 60% izy io ho an'ny 2020 raha oharina amin'ny 2019. Niena ny investissement interne niena 20,5 milliards fa ny investissement externe niakatra 77,5 milliards. Ny RN programme indray jerena dia hita moa zany fa les luttes contre les maladies foana no tena hoe mahasovahana eo satria misy les projets USAID 140 milliards d'ariary fa fatatsika moa zany fa tsy ministère mivantana no mitantany projet io fa le organisme miara-miasa amin'ny USAID. Rehefa jerena rehefa asorina zany io projet ny USAID io dia hita fa niena zany les luttes contre les maladies niena moins 20%.
Alors le budget, mais rien enfin, nous n'y a qu'à ça, tu mis l'épargne. Cercle, ou un at, ni investissement, il y a une augmentation étatique. Les risques appui au système hospitalier de référence universitaire, 53,6 milliards d'arrière, Zanizio, plus 7,1%. Réhabilitation, construction et équipement des infrastructures, Azania, plus 157,2%. Niv Tombounia, 7,1 milliards, Azan Zoizio. Et les projets par Nazania, c'est financé NIDA, 74,1 milliards d'arrière. Et les projets de normalisation des centres hospitaliers de référence à Zania, là, c'est 13,6 milliards d'arrière, plus 10,8% Zanio. Ni fiena nandjay Zania, des le CSU, appui à la mise en œuvre de la CSU, la sournata terrapan PIP, c'est tout noué à tout canawanu CSU, Zania, moins 8 milliards. Des yeux comme vous avez fait un budget en RPI, à tout canawanu appui au programme de lutte contre les maladies transmissibles, à Nissanzen, paludisme. Niena 25,7% dans 5 milliards d'arrière, il n'y a pas une fin d'akana manoukan. Les appuis au programme élargi de vaccination Koumousan, Niena 3,9 milliards d'arrière, ils ont un Nier pays nous récent. Inamousan, levé sur Aboula ou un Covid-19, à Itatique et en a de santé, les parents serfusaniens, les tafit, les souraboula, il y a un ministère ani mefazan, oui, à tout cas, on a les fiatines amenées Covid-19, 74,1 milliards d'arrière. Il y a comme vous avez les dons en Japon, mais s'ils font de contre-valeur, 4,7 milliards d'arrière. Ni tout n'y a pas un remousan de acquisition d'appareils laboratoires, kits diagnostiques, équipements de protection, acquisition de matériel complémentaire. Il y a comme vous avez les poulailles et ni OMS, ni ni ministère. Petit indézan, oui, ils ont des financements ni Russie pour équiper des laboratoires de diagnostic, pour équiper des laboratoires mobiles, les PADA, 5,45 milliards, oui, il y a une ambulance, consommables médicaux, et puis, etc. Nous disons, nous avons tué, ils m'ont tout, nous serons face à tout, nous avons fait tout. Ils nous ont fait ou itanay, et fantenele muzan to alu fatukni tinzuvanayan les fonctionnements sachiso de vetiam ni fula wetna bana we utsara les qualités on a service de we mandera kontuknizan les infrastructures indina muzan kazo mia kachapele les investissements et fantenele na kumuzanya famille tirenayan les motivations les personnels de santé sachiso de we la samtso kanem secteur privé na we ani filan misniayan les personnels de santé nefanya il est tika muzan sei. Discret Sakawe, indemnité de 12 milliards d'arrière, on a exposé des motifs, où les personnels soignants et miachkani Covid-19, en fait, c'est un emazave et azawez, ils en ont un budget. Des yomuzan pechakawe, on a un fan emanarakawe, ou personnel à vovonaro, on a les personnels FAO, on a un fitinzarana se ulzeya, on a ni nous, bawe, samaz, une truc nuisant, ni formation sanitaire à Rage. Les yomuzanwe, les familles, les CSU, les budgets en CSU, les mises en œuvre, les n'ont pas qu'à d'une fin de canne, bah oui, à mettre dans les CSU, c'est l'année ou le Pyrénées. Vaccination, bah ni n'a mien en vaccination, n'est pas rien, il est là, oui, protection minimale des enfants, c'est un systématisation de la vaccination de routine, le composant récitatif, le paludisme, dingue, miakatanka, elles ont levé diminution, les budgets, ni un rehaussé à trop. Et le comment pétakawe, miakatanya budget infrastructure et tika muzowe paikad ya dinam Covid-19 ni le tika aona lewe fifanchifin sei savatsei den budget Covid-19 kumuzanya refaina muzan dia tian face à la mana nom suracha les surabula refaina nous ni font Covid-19 aona nya fanyo Pyrénées na manara kan sei allocation c'est fa pesana les fula on est venu nous sei sochato. Misatra ny madame Raderaoun zany amin'izay famelabelarana fohifohy izay ary tena mazava le izy aloha gambany asa mato secrétaire général raha misy zavatra tianao ambara par rapport amin'izay le voalaza zay vao hidirantsika le fanontaniana.
misaotra ihany koa ty amin'ny famelabelarana zay nazava tokoa dia ny anjara asan'ny ministeran'ny fahasalamam-bahoaka moa zany dia miezaka mitondra ny fanazavana sy ny fampahafantarana zay zavatra tokony ho tsara fantatry ny vahoaka malagasy mahakasika an'izay atao hoe fanadiadiana sy fanambarana teo izay. Misaotra tompoko. eto zany dia tonga dia tongotsika ilay izy. Mankasitraka nanome ny fitenenana ny fanontaniako voalohany Andriamatoa sekretera jeneraly hoe raha anjerentsika le famelabelarana teo dia misy vola tokana ho an'ny ady amin'ny valanaretina Covid-19 ampy ve zay raha oharina amin'ilay plan de riposte no volavolain'ny ministeran'ny fahasalamana. Misaotra tompoko ny amin'ny fanontaniana marina tokoa fa ao anatin'ny tetibolana sy mpantsiana sy ao anatin'ny ady hatrehana amin'ity valanaretina ity dia mila ny oentimanana rehetra isika ahafahana miady izany. Raha ny tetibolam-panjakana manokana aloha dia tsy ho ampy satria miteraka olana eo amin'ny lafiny ara ekonomika ny fisian'ny valanaretina sahala amin'izao, ary izay indrindra no mahatonga ny fitoram-panjakana sy ny ministera mitodika amin'ireo mpiara-miombonantoka ny ahafahana mifanometanana sy mirahina mba ahafahantsika miady amin'ny valanaretina sahala amin'izao. Araka ny zavatra efa nambara teo ihany dia misy ny ampahany amin'ny tetibolam-panjakana mahakasika an'izany, fa misy ihany koa ireo izay avy amin'ny mpiara-miombonantoka. Raha namolavola ihany koa ny fitoram-panjakana tafiditra zany ny ministeran'ny fahasalamam-bahoaka ilay atao hoe plan stratégique d'urgence sociale dia efa tafiditra ao anatiny ohatra ireo andeha ataontsika hoe efa zavatra nolazain'ireo mpiara-miombonantoka hoe reto no andraisany anjara na amin'ny lafiny arakasa zany na amin'ny lafiny famatsim-bola, fa hitantsika moa fa mbola ao anatin'ny valanaretina tanteraka tsika zao mbola miady amin'izany dia ny vinavina tsy maintsy efa natao amin'ny mahadrafitra azy dia mbola hita ihany hoe mbola misy zany ny fahabangana zay tokony ho fianoana kanefa koa miankina amin'ny fotoana sy ny fivoaran'ny valanaretina izay zavatra izay. Eny tompoko, tianao marihana aloha fa raisiko tsotra angambany hoe raha ny fitsaboana ny aretina coronavirus dia tsy mionona fotsiny amin'ireo atao ohatra hoe fanafody mahazatra isika, satria io arakaraka ny toe-pahasalaman'ny olona. Izay indrindra no hoe ato anatin'ity tetibola ity ohatra dia efa misy ny vola izay natokana hividianana fanafody sahala amin'izay fa mahazatra satria ilaina arakaraka izay toe-pahasalaman'ilay olona zay, satria tsy voatery hoe coronavirus fotsiny ihany no mahazo azy. Efa zavatra efa fataon'ny ministeran'ny fahasalamam-bahoaka izay zavatra zay ireo fanafody ireo moa dia vidiana eny anivon'ny centrale d'achat salama ary aparitaka manerana ny nosy. Misy tetibola hatrany amin'ny 2 milliards any moa zany eo mahakasika an'izay fividianana fanafody sy kojakoja ilaina amin'ny fitsaboana ny reaktifana laboratoire sy ny amin'ny resaka fitarafana. Tiana marihana tsinona fa ao anatin'ity ady amin'ny coronavirus ity tsy hoe le fanaovana an'ilay test PCR ihany no analizy atao, fa rehefa miditra eny anivon'ny toeram-pitsaboana eny ny olona dia mety misy analizy hafa zay atao, zay ny ministeran'ny fahasalamam-bahoaka ny fitoram-panjakana no miantoka izany mamaim-poana fa tsy mampandoha volany olona akory. Rehefa tonga eny amin'ny hôpitaly eny dia indraindray misy radiografia atao, misy caméra atao betsaka ny olona zay tratrany tsy mikaretina coronavirus no nisitraka izany fitsaboana zany, ary reny zany fandraisana anjara ny fitondram-panjakana ao anatin'ny diady amin'ny coronavirus ity. Dia zany hoe misy tetibola efa any amin'ny hôpitaly etrehana an'izay, fa misy koa tetibola zay voafaritra atao anatin'ity loi de finance rectificative ity. Araka ny voalaza teo koa dia misy ny famatsim-bola zay nomeny ny ireo mpiara-miombonantoka
ao anatin'izany ohatra ny banky iraisam-pirenena zay efa nambaranareo teo hoe misy ny ampahany teo amin'ny telo tapitrisa 3,700,000 zay avy amin'ny famatsim-bola ny banque mondiale ho an'ny ministère de santé fa notatana ny organisation mondiale de la santé dia misy le fanampiny ao anatin'ilay projet épargne ao anatin'izay zay tatana ny unité de coordination de projet reny zany dia mikendrindrindra mba mameno mifameno amin'ilay hoe teti-bolam-panjakana sy ny teti-bola eny anivon'ny hôpitaly atrehantsika amin'ity coronavirus ity misy koa moa ny firenena hafa zay hitantsika hoe mifanometanana ao anatin'izany zavatra zany dia efa teo aminareo teo daholo le taremarika mahakasika ny zavatra zany ny fanontaniana hoe ahoana ny ahafahan'ny fiarahamonim-pirenena manaraka an'izany zay indrindra zao no atongavaka eto mitondra an'izany fanazavana izany zay tantanana eny anivony unité de coordination de projet dia mangarahary zany zavatra zany tsy misy zavatra hoe ho afenina satria ny ministère ny fahasalamam-bahoaka dia miasa manaraka ireo fepetra sy ireo atao hoe pitsopitso ny ara-teknika amin'izany fampiasana ny vola nomen'ny mpiara-miombonantoka ara-teknika sy mpamatsy vola zany ary fepetra entitra ireo misy foana ny fanaraha-maso amin'izany fampiasana azy zany voalazanareo tokoa fa misy kosa ireo mpiara-miombonantoka dia izy mihitsy no mitantana ny vola zay omeny amin'ny tetikasa ifanarahana miaraka amin'ny fitondram-panjakana sy ny ministère ny fahasalamam-bahoaka dia iny zany dia any amin'ny famoahana vola ny fikirakirana ny vola fa ny ministère ny fahasalamam-bahoaka dia tsy mikirakira vola mihitsy ao anatin'izay fa ny asa no iarahana amin'izany zavatra izany izahay moa zany misy olesge zany raha miresaka eto moa zany mijery le ahafahana miara-miasa koa ao anatiny fa indrindraindrindra mijery amin'ny hoe aizany amahana nireo olana rehetra misy ny fanontaniana tiako apetraka amin'ny fiarahamonim-pirenena sady ao anatin'ny sehatry ny fahasalamana ihany koa moa fantatritsika fa efa manao ezaka zany ministera mametraka an'ireo commission isan-karazany zay mamorona vola ny zavatra rehetra hoentina miady amin'ity valanaretiny ity fa ao anatin'ireny zavatra voakan'ny commission ireny matetika misy zavatra teknika zany angatahana fa rehefa mandeha ny décision moa zany dia raha tsika malala fa rehefa ady ohatran'izao le izy tsy voatery resaka teknika ihany fa mijery lafi ny zavatra maro be ny zay ny idiran'ny politika betsaka ao anatin'le izy zany kanefa na izany naty zany tsy teny ihany zay hoe arakaraka ny stade misy moa zany ao anatin'le valana retina no andraisana fanapahan-kevitra fa ny fanapahan-kevitra raisina ao anatin'ireny tokony isy mesure d'accompagnement koa miaraka amin'izany ohatra zao hoe raha hijeritsika hoe misafidy ny olona hoe raha mbola tsy dia tena misy sorotra retina loatra izy na hijanona ny trano na amin'ny hôpitaly raha sendra misy dia amin'ireny tokony misy fepetra raisina manokana ny accompagnement satria fantatritsika ihany ny zava-nisy teo ny faniliklena ny hoe ahoana ny ahafahan'le olona miatrika an'izany any amin'ny tokantrano sy rehetra ireny mesure rehetrarehetra ireny vea zay efa natao zany na any an-trano izy na any amin'le formation sasany zay tsy voatery hôpitaly tsy hitako le teti-bola mikasika an'izay sa sehatra hafa mihitsy zay fa tsy ministère fahasalamana miandraikitra n'izany zavatra zany sa manahoana zany ahafahana miatrika an'izay satria zava-dehibe zay mba tsy partahan'le aretina sao dia misy fikorontanana sosialy na misy zavatra hafa misaotra tompona ametraka ny fanontaniana ny valiny any dia misy volam-panjakana ampiasaina amin'ireny fepetra raisina ireny ary misy koa ny famatsim-bola fiara-miasa amin'ireo mpiara-miombonantoka inona ohatra ny volam-panjakana zay mety tsy hitantsika teo misy zao ny mpitsabo miantso manara-maso hoe manontany zany an'ilay olona any an-trano hoe mitondra ny tsimikaretina izy fa tsy misy fambarana retina ny fahana amin'ny finday izay ampiasana zao dia ny akabeazany dia volam-panjakana satria ny eo fa anatin'ilay hoe fampiodinana ny mistera dia ampiasain'izay misy ny atao hoe fanaterana n'ireo fiarovana ny mpiasan'ny fahasalamana dia misy apahany betsaka amin'ireny ny solika zay entina mitondra ny fiarakodia manatitra dia lay volam-panjakana alina zao misy camion anankiroa lasa nandeha nanatitra fitaovana
makany aboeny makany melaka talohan'izay izy nandeha nakany Antsirabe vakinakaratra tamin'ny weekend teo nisy nakany Tomasina nisolika mandeha amin'ireny dia volam-panjakana ao anatin'ilay fampiodinana ny asan'ny ministeran'ny fahasalamamaoaka zany hoe tsy mandrandro tsy mandry alina misy kosa nefa zay atao hoe tsy fampiny dia zay zany misy an'ilay fiara-miasa ohatra hoe ao anatin'io famatsim-bola ny banque iresa-pirenena io ao anatin'izao hoe fanaraha-maso ny fivoaran'ny valanaretina zay dia misy zany ampahambola ilainy ary miasa amin'izay zany zany ka mifameno zany le izy raha miresaka n'le fahana zao ny amin'ny finday sy ny solika tsy hitantsika tao anatin'le pipe zay zavatra fa ao anatin'le fonctionnement nefa reny zany dia tena ampiasaina isan'andro mihitsy amin'izay hoe fanaraha-maso fitaterana fivezivezena sy ny fitaterana nyreo fitaovam-piarovana ny mpiasan'ny fahasalamana amin'ity ady atao ity. Zandray te hitodika kely any amin'ny ndeha ataontsika hoe afaka tapabolana satria rahantsika mahalala hoe ny rafitra ny fahasalamana eto Madagasikara somary mbola marefo betsaka ny anton'izay mety ny arak'olona ny ara-pitaovana ny fahaiza-manao ihany koa ny mpiasan'ny fahasalamana satria zao vao misy an'izany hoe Covid-19 zany ny fanontaniako hoe raha mijery ny fihazakazaky ny fivoaran'ny valanaretina amin'izao marina fa tsy mbola ny faritra 2020 no voakasika ilay izy dia tsy hoe mirary loza akory fa mety hitatra be ilay izy indrindra raha somary mitodika kely amin'ilay hoe fifampitezana sy fifampifehezana sy ny fifehezan-teny izay efa vonona ve ny ministera amin'ny fahasalamana ara-bola arak'olona ara-pitaovana ny fiarovana an'ireo mpiasan'ny fahasalamana any amin'ireo faritra izay mety hoe mbola tsy misy zao fa mety possible hoe afaka tapabolana mety hiatrika an'izay amin'ny fandraisana tanana. Zany hoe azafady monsieur le secrétaire général par rapport amin'ny satria matsy tena misy fanontaniana mikasika le budget ngapa misy fandraisana izy hoe ohatrany tsy dia tena voavaly loatra ilay mikasika le budget ny ministère satria raha ny tokony izy efa nisy fifanarahany ekeny ny fanjakana malagasy le hoe any amin'ny 10 isan-jato ny teti-bola-panjakana tokony atokana amin'ny fahasalamana nefa hitantsika teo hoe tsy mihoatra ny eo amin'ny fito eo foana eo amin'ny fito faingo 10 isan-jato eo foana ny budget dia aiza hoaiza moa izay surtout hoe le budget en Covid-19 tsy fantatray mazava hoe ohatrinona zany le vola tokany ministère fahasalamana amin'izay ohatrinona ny vinavina ilaina dia aiza hoaizatsika amin'izay azo hoe sa tsy azo ve vola eny tompoko marina tokoa le voalaza hoe vokatra ny fikarohana mahakasika ny atao hoe ny toe-karenana ny hari-karena eo amin'ny lafin'ny fahasalamana no nahatonga ny fikambanam-be resa-pirenena ny resaka nino hoe tokony eo amin'ny 5 isan-jato ny teti-bola-panjakana dia tokony ho atokana ho an'ny fahasalamana zay zany no tanjona itsika teto Madagasikara marina le voalaza hoe tsy dia nihoatra loatra ny 10 isan-jato izy io hatreto satria io moa miankina amin'ny hari-karena fahobe miankina amin'ny fivoaran'ny ekonomia zay no mahatonga azy eo mbola eo aloha zany tsika hatreto lay averiko ihany le hoe le teti-bola natokana hiadina amin'ny coronavirus zany raha hoe nivon'ny ministère ny fahasalamana dia misy le ao anatin'le pipa teo efa voalaza teo hoe misy le amidy fanafody misy ho an'le riposte spécifique misy tafiditra ao anatin'izay koa ny fividiavana fitaovana satria mihoatra amin'ireo hôpitaly ireo zay ilayntsika zany zavatra zany dia efa initantsika ao anatin'ny pipa iny le izy fa arak'ilay nambarako teo koa ao anatin'le fonctionnement dia misy ilay ohatrany hoe ny solika ny fahana amin'ny finday ny taratasy ampiasaina amin'ny hoe fanomezana n'ireny valin'ny analyse sy ny sisa reny zany tafiditra ao anatin'ilay edina daholo ka atao mifameno izy sady atao hoe mety hoe mifangaro ihany koa angamba ho anareo tena mahay an'le salanisa sy le matemarika dia atao hoe mifameno sady mifangaro anatin'le izy fa zay ngamba ny antony mahatonga an'izay ny ao anatin'ilay ataontsika hoe plan stratégique d'urgence zao dia arak'le nambarako teo zany hoe efa misy nefa eo ampilatanana ary misy ny mbola tadiavintsika nefa io koa miankina amin'le fivoaran'ny aretina amin'le fanontaniana teo tsinona ny hoe
efa vonona ve ny ministera. Androany maraina zao a dia misy taleparitry ny fahasalamam-bahoaka nandray anjara tamina fivoriana teto Antananarivo fa amin'izay fanamafisana ny rafitra ara-pahasalamana zay indrindra miverina any amin'ny faritra iasany zareo izy ireo zao dia feno ny tomobile mitondra fitaovana mitondra fiarovana ho an'ny mpiasan'ny fahasalamana. Amin'ireo fiadidim-paritry ny fahasalamana ireo a dia misy mbola tsy nahitana tranga mihitsy, ohatra zao ohatra ny any Androy fa ny taleparitry ny fahasalamana teto Antananarivo nandritra ny 2 andro izy niala teto zao a dia arak'izay voalazako zao hoe androany maraina dia feno ny tomobile na mandeha makany, misy fitaovana, misy concentrateur en oxygène, misy équipement de protection individuelle. Tsy voalohany nefa zay fandefasana makany Androy zay. Zay. Toy izany koa zao ny Betsiboka mbola tsy nisy tranga fa misy koa zany fampitaovana akoatra zay efa nalefa tany amin'ny faritra. Tsika zany miezaka no vonona satria ny olana ne eto amintsika dia le fanajana ny fepetrapetraka satria nahoana ohatra misy zao a raha nahitatsika hoe nisy trangana coronavirus tany Andilamena, lay olona mitondra ny simokaretina tany Andilamena mitsoka miala avy any Toamasina dia mandeha tongotra dia miéchappé amin'ireny le contrôle sanitaire dia any izy no misy fambarana aretina ataony fitiliana dia voaprofo zany fa nitondra ny simokaretina. Raha hoe raha tsy vonona zany isika dia tsy ho hitantsika hoe tany Andilamena misy olona mitondra le simokaretina. Zay zany. Ka io zany arak'ilay voalazanao tena marina mihitsy hoe mila fifampifehezana, mila fifampitaizana, ekena fa mafy le fepetra eo amin'ny atao hoe fiainana andavanandro fa ireny fepetra ireny dia tena manampy be dia be amin'ny ahafahantsika mifehy ny valanaretina. Dia araka nambarako teo koa ao anatin'ny zay ady ataontsika zay a dia tsy miara-tonga koa ireo fitaovana na ny fiarovana ny mpiasan'ny fahasalamana na ireo fitaovana hanatevenana nefa misy fa iarahantsika tsara ny atao hoe fahasairanana eo amin'ny fifamezivezena iraisany pirenena na dia hoe ny fivezivezen'ny entana azy ka arakaraka ny fahatongavany ireny ihany koa no ahafahantsika zany manao ny positionnement ny prépositionnement sy arakaraka ny fivoaran'ny valanaretina amin'izay hoentina miatrika sy tsabona sy andraisan'ny tanana zany ny olona. Tiako anontaniana hoe ina tsara moa zany le paikady apetraka ministera mba hoe anajanonana le valanaretina ary ina zany vinavina apetraka raha hoe rovina no tokony ho tapitra na hoe rovina no ho takatra le pika dia rovina no ho tapitra le valanaretina. Dia tiako fantatra koa moa zany hoe efa misy le matériel jeune expert efa tonga dia efa hita moa zany fa mbola tsy ampy foana le test ary na dia efa misy zany zao mila miandro 12 andro ny olona vao mahazo valiteny aiza hoe zay zany zao no tena hoe fanamafisana le test. Dia le respirateur koa moa zany misy témoignage misy mijoro vavolombelona rehefa tonga any amin'ny hôpital dia tsisy le respirateur aiza hoe zay tsara mifandeha amin'izay. Eny tompo ny paikady moa zany raha fitinina amin'ny atao hoe teny tsotra dia no hoe eo aloha ny fitiliana ny aretina ny fanaraha-masony fivoarany valanaretina ary ny fitsaboana ny olona zay mitondra ny simokaretina coronavirus reo telo ireo zany ny andriakinany zay le paikady izay paikady zay nefa tsy vitan'ny ministèran'ny fahasalamam-bahoaka irery ihany na hoe anjara asa ministèran'ny fahasalamam-bahoaka irery ihany satria raha miresakitsika zao fitiliana dia efa napetraka hoe tsara raha ireo olona efa misy fambarana aretina aloha no tiliana voalohany mba hafahana zany tena mahita hoe coronavirus sa tsy coronavirus satria tsika ao anatin'ny vanim-potoana ny ririnina zao a misy koa ireo aretina hafa zay mitovitovy fambarana aretina fa tsy coronavirus akoa dikan'izany zava-dehibe le fitiliana ireo olona zay misy fambarana aretina ary zay tokony atao zay ary zay natao zay ny zavatra voalohany. Ny fanaraha-maso a dia hitantsika tsara aza teo hoe makaiza sy makaiza daoly ny olona rehetra misy fambarana aretina sa tsy aizany misy olona mitondra ny simokaretina indray dia io zay zany andraisantsika fepetra dia ny fitsaboana moa mazava ho azy ao anatin'ny fepetra zao hoe raha atao hoe mirongatra ny eto Antananarivo dia hitantsika fa mbola tsy misy ohatra fifamezivezen'ny fiara-pitatra national miainga avy eto Antananarivo na miditra eto Antananarivo mba hiezahany fehezana an'ilay valanaretina eto Antananarivo fa tsy ho tonga any amin'ireo faritra mbola tsy misy an'ilay valanaretina. Izay rehetrarehetra zay araka nambarako teo dia mila aloha fifanomezan-tanany ny ministera maro isan-karazany
zay iainana zany misy zany faharoa manak'izay a misy fandraisana ndraikitra sy fahatsiarovatena ihany koa nisy ambatan'olona satria raha miteny isika hoe mila manasatanana matetika mila manao arivava sy ny orona mila ajaina le elanelana eo amin'izay mety ho fifandraisana ireny dia fomba fiaina efa hita sy voapirofo fa mahomby satria fantatsika tsara fa tsy Madagasikara ihany no tratran'ity valana retina ity fa efa misy ny firenena betsaka ny firenena manerana zao tontolo tratrany zany ary nampiatrany zany fepetra zany ka miankina amin'ny fampiarany tsirairay an'izany fepetra zany ny fotoana ifehizatsika amin'ny valana retina mialatsiny zany no ny olona anara-teknika dia izay zany no mbola anentanana foana hoe aleo ajaintsika rehetra ny fepetra mba ahafahantsika mifehy ao anatin'ny fotoana zarak'izay azo atao a ny valana retina ny fampitaovana zay voalaza ihany koa dia araka ny nambarako teo ohatritsika zao a nanao atao hoe nanafatra respirateur moa ny voalazanao teo a any amin'ny zato mahery ihany fa mbola tsy ary tonga daholo zay raha ny amin'ny topotalim-panjakana teo amin'ny 7 taona ny angatsika misy teo toerana zany dia mbola miandro ireo fanampiny zany tsika tiano mariana koa nefa fa tsy ny marary rehetra dia mila respirateur avokoa satria anjarany mpitsabo zany io fa ilain'io ohatra nhitantsika tany amin'ny firenena hafa hoe rehefa tena le sepotra be io moa tsy hoe zay sepotra rehetra koa dia mila respirateur fa io miankina amin'ilay fatran'ny oxygène any anaty ra no ilanan'le respirateur sy le toebatan'le olona hoe raha oxygène tsotra no omena azy dia misy fiakarany ve le fatran'ny oxygène any amin'ny ra sa hoe tena mila ampina mihitsy le avokavoka isefo miaraka amin'ny oxygène zay omena azy io zany anjaran'ny mpitsabo no mijery zay zavatra zay a fa itsika zany miezaka manatevina sy manatsara foana ny fototra afitrasa sy ny fitaovana entina miatrika ty valana aretina ity sy ny aretina hafa ihany koa zay tsy maintsy sabony zany hoe raha vanisy zao ka grave de 39 ny respirateur misy zay zany zao ny fandeha sy hoe 7 ny misy fa talohana nafaratsika zany no 7 fa atsika zany zao efa nahatonga teo amin'ny toko hoe 7 miampy 5 zay zany zao no efa eto zay efa paritaka zaraina manerana nosy zany ataoko hoe alina zao dia nisy fiarakodia niala teto Tananarivo anatitra ny melaka any melaka mbola tsy misy fa efa aleo miomana ho itsika malagasy zay tratran'le tampoka dia tsy misy fantanina avy amin'ny olona tonga en direct le izy a hoe ohatra efa nisy voavaly kely any angamba le teo fa ozy izy hoe misy afahana ve ozy izy a anarahana en temps réel ny fivoaran'lay tatitra kasika ny Covid-19 zany hoe satria misy le test moa zany nefa le test misy andro maromaro zay vao mivaly le izy est-ce que c'est possible zany en temps réel zay zany le fantaniny le hitantsika efa misy foana le fanambarana officialy mahakasika ny hoe firy nisan'ny test natao firy indray no mitondra ny tsimikaretina firy no miditra hôpitaly ny sitrana sy ny sisa sy ny sisa iny zany lafiny anankiray ny tiana iny no mitondra ny fanazavana ny antony hoe maninona moa no atao hoe somary mahazo fotoana araka le voalaza teo le hoe vao mivaly le test zay indrina le fampiarana le paikady hoe mila mitily malaky dia mila manara-maso dia misy fepetra raisina arakaraka le fivoarany hoe andao ary hotiliana bebe kokoa ohatra n'le tany toamasina rehefa notiliana bebe kokoa tany dia eritrereto hoe tamin'izany fotoana zany ny fahafahan'ireo laboratoara manao an'le fitiliana zany mbola ambany nefa noho n'le fitiliana fahobe zay natao tany dia nisy teo amin'ny prélèvement arivo latsaka kely teo zay nentina niakatra teo Tananarivo notiliana nefa ny laboratoire ohatra tsy mahavita afa-tsy eo amin'ny 900 eo na maherikely isan'andro hitantsika amin'izay zany fa raha nitondra atao hoe prélèvement 700 mahery io koa prélèvement io rehefa tonga any amin'ny laboratoire mbola
misy atao hoe fikarakarana ara-teknika fa tsy hoe tonga dia miditra ao anaty machine fa mbola misy fikarakarana lafiny ara-teknika ho amin'ny biolojia sy ny teknika takina zay vao mitsofoka ao anaty machine. Zay no mahatonga an'le izy hoe le lava zany le fotoana hitretena an'izy. Tonga zany ny prélèvement 700 mahery teo ny teto Antananarivo mandeha ihany ny prélèvement sy le fitiliana dia hitantsika fa lasa misy fitohanana ary misy fitohanana zany ny fivoahana le izy. Zay no nahatonga ny fitoeram-panjakana nanao ezaka be hoe andao ary ho ampitomboana indray ny laboratoire. Dia hitantsika fa mitombo indray zany zao ny laboratoire nefa koa amintsika amin'ny teny zany dia mitombo ihany koa ny isan'ny fakana singa ny fitiliana sy ny asa ataon'ny laboratoire. Natonga koa dia zay koa le natonga ndao ary ampiasaina ihany koa rehefa voapirofo ny manam-pahaizana fa afaka ampiasaina hitiliana ny aretina ny gene expert. Ny gene expert nefa ny fahafahany mitily ny aretina tsy mitovy amin'ny fahafahany ny abetsaky ny zavatra vita n'ilay machine PCR ny gene expert. Ohatra hoe any fianarana atsinanana zao nasiana ny fianaran-tsoa fanina koa ny ihany mampiasa an'le izy dia afaka manampy zany reny manamaivana ny asan'ny le laboratoire amin'ny PCR fa misy fetrany daholo ihany le zavatra rehetrarehetra. Ny gene expert zany ny atao analizy amin'ny gene expert zay olona misy fambarana aretina zay tsinona no mety indrindra amin'ny fampiasana azy. Dia io zany mila atao hoe ilazako azy hoe mila compréhension ihany amin'le olona sy raha re satria ekena hoe misy fitaintaina na misy anina fa ny piasan'ny fahasalamana dia tena miasa andro aman'alina mba ahafahana hoe mamita n'ireny fitiliana ireny sy hanafaingana ny famoahana ny valan'ny fitiliana. Azafady ohatrany hoe mamaiky moa ianao zay mantsy mijery antsika nefany ty misy fanontaniana avy amin'ny transparency internationale zany vao napetrany eto hoe misy paikady ozy manokana napetraky ny fitondrana sy ny ministèran'ny fahasalamana iadina manokana amin'ny kolikoly anatin'izao ameana ara-pahasalamana izao. Io zay tsy hita zany sotra ao amin'ny tetibola nasiana fanitsiana zany zay. Eny tompoko marina tokoa fa tsy hita ao anatin'ny tetibola nasiam-panitsiana fa raha mahatadiditsika ny ministèran'ny fahasalamana efa nanao ezaka be dia be amin'ny ady amin'ny kolikoly nanomboka tamin'ny herintaona ohatra. Misy zany ny fiara-miasa niaraka tamin'ny Bianco nampanaovana fanofanana tsy teo anivo ministèra ihany fa tamin'ny ratsamakaka rehetra. Misy ny atao hoe fanadiadiny fotony enquête mihitsy natao tamin'izany fotoana zany zay navoaka tamin'ny fiandohany taona ity ny vokany. Dia misy zany ireo tompona ndraikitra na ny anivon'ny hôpitaly na eo anivon'ny ministèra manaraka ny fivoaran'izay kolikoly zay. Ny zavatra atao hoe tsy vitantsika angamba noho ny ity amehana ara-pahasalamana ity sy ny toe-java-misy dia nanohy an'ilay enquête fa misy ny fepetra any anatiny raha senatria misy tranga dia efa raisin'ireo tompona ndraikitra isan-tsokajy makasika an'izay kolikoly zay. Fa zay mbola tsy nanao fanambarana isaky ny hoe iny eny fa mety nisy olana tato dia iny tsisy teo hoe nanao fanambarana makasika an'izany fa io koa misy fiara-miasa amin'ny ambaratonga sy ny sehatra hafa amin'izay ady amin'ny kolikoly zay. Ny tena hitako manano sarotra be ny ty fitantanana ny ady amin'ny valanaretina coronavirus ty dia nisan'izay ny fiparihan-tsaho sy ny honohono eny amin'ireny réseaux sociaux reny toy ny hoe tsy ampitsony tsy mandray tsony ny ao amin'ny hôpitaly be filatanana ny betsaka zany hoe migrevy ny mpiasan'ny fahasalamana risy ohatran'izany ahoana ny ahafahany atraizany fahafahany ministèran'ny fahasalamam-bahoaka mitantana an'izay resaka honohono sy tsaho zay satria rehefa ianareo ilay maty haniny eo amin'ny resaka fahasalamana mantsy no miteny dia indramiko kely ilay teny vahiny hoe rassure kokoa ilay olona fa rehefa tsy dia hitinareo dia lasa mitombo ilay tahotra sy ny orooro lasa misy panika zany ao anatin'ilay izy. Makasika an'izay indrindra zao dia fanomena finday manokana zany ny teny anivon'ny atao hoe sampandrara miandraikitra ny vonjitaitra amin'ny hôpitaly lehibe eto Antananarivo mba ahafahan'ny olona miantso sy ahafahana ihany koa hoe mifampiantso raha ohatra ka feno tokoa ny fandriana amin'ny hôpitaly anankiray izay andraisana ny atao hoe marary ny coronavirus dia mba mifampiantso amin'ny hôpitaly hafa hoe misy ve ilay toerana.
miverina kely ihany koa any hoe zay zao nananganana n'le ry andotam-penaka hoe afaka makeny ny olona mba hanao fitiliana raha ohatra ka misy fambarana retina zay zany tena mba tsiniko tsara raha misy fambarana retina dia afaka tonga eny anaovana n'le fizahana ara-pahasalamana aloha dia mbola jeren'ny dokotera ny raikoa aloha zay vao hoe manao fitiliana sa tsy zay no nametrahana ny dokotera io satria averiko ihany fa misy ny aretina mitovitovy fomba fambarana aretina fa tsy voatery akory coronavirus zay zany zavatra anankiray mistera ihany koa amin'izay fahafahany manao an'izay serasera zay dia manao an'izany serasera zany ohatra hoe tamin'ny radio national malagasy zao nisy ny fanontaniana nisy ny fidirana antsehitry ny ministera tamin'izany fanomezana fanazavana tamin'ny télévisionna maro isy karazany ihany koa dia miezaka ihany zay amin'izay tratra ny fanomezana n'ilay fanazavana ary miezaka ihany koa manatsara ny fomba fiasa fa tsy afenina ihany koa fa indraindray dia misy ny faharerahana misy ny faharerahana olombelona ohatra ny olombelona rehetra ihany ny mpiasa ny fahasalamana mba mety tohina mba mety vizaka dia zay ny fampahirezanay satria atao hoe niavaka tamin'ity valana retiny ity ohatra ny hoe fiara-miasa amin'ireo psychologue dia za tena miteny amintsika hoe be dia be ny mpiasa ny fahasalamana tratra ny fahaketrahana ara-tsaina noho ny amafiny ny asa tokony fantatra ny rehetrarehetra zany ary tokony mba micomprendre zany satria olombelona ohatra ny olombelona rehetra ny mpiasa ny fahasalamana ary mila n'izay fanohanana zay mila n'izay compréhension zay mila n'izay reconnaissance amin'le asa zay ataony zay ary ankehitriny koa dia tsy vitsika io ny mpiasa ny fahasalamana no mitondra ny tsimokaretina mitondra ny tsimokaretina mety ho azo teo amin'ny fanaketrahana ny asa zany mety ho azo teny anivon'ny fiarahamonina zany kanefa miezaka foana hoe manatsara n'le fomba fiasa miezaka foana mamaly ny etaetany voaka satria raha amintsika miteny zao dia miteny any hoe misy eny ny biologiste mitondra ny tsimokaretina nefa nisan'ny prélèvement mitombo nisany afaka manao an'le test nefa miena tsara fantatra ny vahoaka zany misy amin'ireo talenta ao ministera ny fahasalamana vahoaka mpiasa ny fahasalamana dokotera mpitsabo-panampy tena ny asa mafy tamin'ny hoe fandehanana makany an-trano fanaovana le contact tracing fanaovana ny dépistage mitondra ny tsimokaretina dia tsy afaka miasa amin'izao fotoana zao nefa nisan'ny olona araha-maso mitombo zay zany zao ny zavatra iainy antsika ka io zany mangataka n'izay fifanomezan-tanana mangataka ny fiara-miasa amin'ny rehetrarehetra fa izay dia miezaka ary vonona manatitosa ny asa ny sakasandavany misaotra sy makasitraka tompoko tamin'ny dinidinika ny fotoana androany angambana atao hoe mety ho teritery fa za io vonona foana rehefa mifampiantso mbola afaka manoya an'izay fifanakaroza-kevitra zay sy manome ny zavatra tsara fantatra ho anina rehetra misaotra indrina tompoko dia misaotra anao andriamato secrétaire général tena ie foy mola izy fa dia tena ngambany efa nisy zavatra betsaka zany azon'ireo izay nametraka amin'ny fanontaniana koa moa zany fantatro mialatsiny angamba misesikazinao fa tia misy anankiray fanontaniana angamba iverina fa tena mosy teo zava-dehibe le izy hoe le fanafody hita le CVO zay le fanontanian'le dokotera izy io dokotera any amin'ny faritra ahoana ozy izy io traitement io ozy tena efficace mihitsy ve ozy ozy le izy dia le essai clinique koa ozy hoe io moa zany fa mivoaka tamin'ny gazety androany hoe anomboka n'le essai clinique zany amin'le injection fa zay zany mba préoccupation afaka teny kely foy viavina zovaliana mikasika an'izay araka ny fanambara moa zany CVO dia hoe manatsara ny hery fiarovana zay no mampiasantsika azy dia betsaka amin'ireo olona zay nanaiky ny nandray an'io fanafody io zany no sitrana teto amintsika ny mahakasika ny essai clinique dia efa natomboka omaly zany ny fanokafana an'le izy amin'ny fomba ofisialy io moa mazava ho azy fa misy ny masotsivana amin'ny mahazany hoe essai clinique zany manaraka ny fenitra ara-tsiantifika ny dingana lalovana dia anjaran'ny mpitsabo anjaran'ireo mpiasa ny fahasalamana sy ireo mpiara-miasa rehetra avy amin'ny ministerany ny fikarohana ambaratonga ambony sy ny fampianarana ambony ambaratonga ambony ny ao amin'ireo professeur ihany koa ao amin'ny ministerany défense nationale no miaraka misala amin'izay
zavatra zay dia manaraka n'izay hoe fepetra raha tsiantifika ny keny zao tontolo zany ny fanaovana azy ka rehefa misy zany ny olona mahafeny fepetra sy mazoto ihany koa dia mazava ho azy fa totosaina sy toizana l izy ary zay moa ny ampisi ny toerana manokana io a amin'izay zavatra zay ny protocole de recherche moa dia efa nandalo ny validation an'ny comité d'éthique teto Madagasikara ohatra ny protocole de recherche takina amin'izany essai clinique izany dia misaotra indrindra tompoko mankasitraka tompoko mankasitraka Dia zakasaka ianao zany. Dia plampy dehibe rehefa fanontaniana.